Miarabanao amin'ny anaran'ny Tompo, mandehana amin'izao herinao izao. Izany indray ny ten'Andriamanitra entina paherezana anao amin'ity anio ity. Ten'Andriamanitra ny atefa tamin'ny Gideona izay anafaka ny Israely amin'ny tanan'ny Midiana. Iza moa Gideona izay hoe faran'ny malahelo amin'ny taranaky Manase ny fianakaviany, ary izy no kely indrindra amin'ny fianakaviany, kanefa izany no nividian'Andriamanitra anafaka ny zanak'Israely amin'ny tanan'ny Midiana. Dia hoy ny Tompo taminy hoe mandehana amin'izao herinao izao. Ary raha toizantsika ny tantara ao amin'ny Pitsara 7 dia mbola nahena indray ny olona hiady hiaraka amin'ny Gideona 22 000 nahena 10 000, ary rehefa mbola 10 000 dia mbola nahena 300 indray hiady amin'ny olona 135 000. Azonao an-tsaina hoe zany ry havana malala ao amin'ny Tompo, kanefa ny Tompo ny nomba azy ry lehilahy mahery ny tenin'Andriamanitra, ka dia na dia teo raha izany dia nivoaka mpandresy izy. Ho antsika ihany koa izay mandalo ady sarotra efa nakinina tamin'Andriamanitra nefa mbola misy ihany very fananana, mbola misy ihany mandalo aretina, mbola misy ihany mandalo fahoriana, toa hoe tsy mieritreritra azy Andriamanitra. Azakivy ry havana malala. Nataon'ny Gideona voalohany dia zao, nandrava ny altaran'ny Baala izy teo amin'ny zanak'Israely. Zany koa ny ripo aminao hoe raha vao ny altaran'ny Baala ao aminao, ny Baala dia izay misandoka ho Andriamanitra rehetra, ka anaovantsika fanompoantsampy, tsy fanompoantsampy any amin'ny ladoany ihany, fa na ny fitiavana vola makarena na ny fahotana izay mangeja dia aravao ny altaran'ny Baala. Ary matokisan'Andriamanitra fa tsy ho ravy ianao, tsy ho rodany ianao, na dia toa mandalo zava-mahamay aza. An'Andriamanitra rery ny voninahitra. Amen.